ho avy ny tompo. Ho avy ny tompo andray ny olonety, ho avy ny tompo tsy andriko ery. Dia faly miara-manao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompona ny tenako mandroso tokantranonao amin'izao fotoana izao, tonono amin'izany tokantrano izany ny fiadanan'ny tompo ny vavakisika. Misotranao ny tompoandriamanitra renay izay ny an-danitra mbola nanomezanao an'ity fotoana ity, mbola ahafahanay ahalala bebe koa ny amin'ny zavatra ho avy eto amin'ity izao tontolo izao ity. Dia misotranao indrindra Andriamanitra fa ny fanahy masina no mitaridalana anay ho amin'ny marina rehetra, mampianatra ny zavatra rehetra ary mampatsiaro ny zavatra rehetra. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Amen. Androantsika dia mbola iresaka mikasika n'ilay antikristy na ny bibidia izay efa nambarako taminao tamin'ny heriny. Ary dia ho tohizantsika izay fampianarana izay itovozitsika avy ato amin'ny soratra masina. Eo moa ny tena resantsika betsaka ny bokin'i Daniel sy ny Apokalipsia, ary koa ny filazantsara efatra tamin'ny andron'i Jesosy Kristy Tompo. Ny resaka zany isika hoe amin'ny andro aoriana dia hipoitra amin'izay amin'ny tena eniny ity antikristy na ny bibidia ity, izay olona izy io, olombelona, ny olona misy milaza hoe super homme ity antikrista ity, satria tena manana fahefana tsy hita petsipetsena amin'izany fotoana izany, satria avelan'Andriamanitra mihitsy izy hiasa eto amin'izao tontolo izao ao anatin'ny fahoriam-be. Izany hoe raha ny tena marina raha tsondra hoe kapok'Andriamanitra ho an'izao tontolo izao ity bibidia ity, satria tena mandravarava sy manapotika izy ary mamono olona be dia be amin'izany vanim-potoana izany. Izay no mahatonga ilaza hoe hoesorona hiala eto amin'izao tontolo izao ny fiangonana izay novidian'i Jesosy tamin'ny rany, antsoina hoe fofombadin'i Jesosy amin'izany fotoana izany, fa tsy handalo fahoriam-be eto ny fiangonana fa hoesoron'Andriamanitra hiala eto ny fiangonana indray andro any, mba ho isan'izany ianao izay manaraka an'izao fampianarana mikasika ny fiavian'ny tompo izao. Misy ten'Andriamanitra omeko anao zao ity ny Apokalipsia 3:7-9. Apokalipsia 3:7-9. Satria ny Apokalipsia 3:7 izay angatahako mba vakio tsara, nefa ao no miresaka betsaka mikasika ny bibidia sy ny mpamina ny sandoka. Zao no levaka ny teny: ary iankohoka eo anoloany ny olona rehetra ambonin'ny tany, dia izay tsy manana ny anarany voasoratra ao amin'ny boky ny fiainany ny zanak'ondry izay voavono hatramin'ny hanorenana izao tontolo izao. Azavaiko kely zany, ny olombelona velona eto ambonin'ny tany zany, ny fiangonana efa lasa, dia iankohaka eo anoloan'ny bibidia. Ireo olon'ireo izy ny teny hoe tsy manana anarany voasoratra ao anatin'ny boky ny fiainana. Ka rehefa tsy voasoratra ao anatin'ny boky ny fiainana ianao, dikan'izany ho tafasaraka mandrakizay amin'Andriamanitra. Tsy hoe voasoratra ao anatin'ny bokim-piangonana, fa boky ny fiainana eny an-danitra io. Mety ny anaranao voasoratra ao anatin'ny boky ny fiainana fiangonana anankiray eto ambonin'ny tany, fa tsy midika koa izay hoe voasoratra ao anatin'ny boky ny fiainana koa ny anaranao. Hoe tsy mifindra hoe automatiquement io hoe rehefa voasoratra ao dia voasoratra ny Andriamanitra, ny dikany tsy izay. Hafa mihitsy ilay ao anatin'ny boky ny fiainana ny olona izay voasoratra ao. Io tsisy fahadisoana mihitsy io, satria hoe eo anoloan'ny zanak'ondry Jesosy Kristy izay boky izay. Ary mbola iresaka an'io tsika any amin'ny rehefa hoe miresaka amin'ny fitsarana farany kasika an'io boky io. Fa Jesosy Kristy io zany teny eto efa voavono hatramin'ny hanorenana n'izao tontolo izao. Io moa dia tenin'Andriamanitra tsy takatry ny sainy, ahoana moa zany? Fantatsika dia 2 taona lasa izy zany vombo teo ambony hazo fijaliana. Nefa ny tenin'Andriamanitra eto manambara hoe
talohany nanorenana n'izao tontolo zao dia efa voombo nandratsaka ny rano Jesosy Kristy. Misy zavatra moa tsy ho takatry ny saina mandrakizay mihitsy amin'ny zavatra ataon'Andriamanitra ava-dia satria voasoratra dia mino a marina io na tsy takatry ny saiko azy. Ao amin'ny Tesalonianina faharoa toko faharoa eo a manomboka eo amin'ny andininy fasivy hatramin'ny faharoa ambin'ny folo zany a dia misy ten'Andriamanitra maro ao a azonao vakiana miokanao mihitsy zany mba havakio reny fa misy a le antsoina hoe famantanana sy fahagagana mandangy ataony le antikristina ny mpaminany sandoka miaraka aminy. Famitahana momba ny tsy fahamarinana zavatra rehetra ataonao zany dia zavatra tsy marina daholy fa aseho ny ohatran'ny marina. Ohatran'izany angeny tena fomba fiasan'ny devoly ry havana eto amin'izao tontolo izao hoe mampiseho zavatra laingala izy fa ny fanehoany azy ohatran'ny hoe marina ity. Zay le famitahana, zay le laingy fa betsaka no tratran'izany amin'izany fotoana izany. Satria ozy ny ten'Andriamanitra hoe momba ny tsy fahamarinana ho an'izay ho very. Ka eto mantsy le averitsika hoe le fanambarako tanireo tany hoe sao dia no mieritreritra hoe tsy lasa rehefa maneno ny trompetra farany lasa ny fiangonana dia ianao tavela eto kristianina ianao a dia mieritreritra hoe ho toerika io zany fa aloka ny tokony teny François impossible zany amin'izany fotoana zany tsy possible intsony zany hoe tsy misy ny deuxième session fa rehefa tsy lasa ianao a amin'ilay fitsanganana voalohany dia miandry ny fitsanganana faharoa kanefa ny fitsanganana faharoa dia fitsanganana ho any amin'ny latsa sy Yesu mandrakizay fampitandremana zany ry havana. Le tsy fahafahan'ny olona hoe hibebaka amin'izany fotoana zany dia izao ozy izy ny tenin'Andriamanitra amin'ny Tesalonianina faharoa toko faharoa io nanomboka eo andininy fasivy eo hoe ampanaterako ny fiasan'ny fady sokevitra hinony lainga ny olona amin'izany fotoana izany. Eto Andriamanitra mihitsy intervention n'Andriamanitra ity ohatran'ny hoe misy rivotra mitondra mahatonga ny olona zany amin'izany fotoana zany hoe ny fiasan'ny fady sokevitra hinony lainga. Ohatran'ny hoe lainga io te hanohatra ianao fa tsy possible hoe hanohatra an'izany ianao fa tonga ianao dia manaiky hoe marina zany. Zay le hoe anaterako ny fiasan'ny fady sokevitra izy hinony lainga ny olona velona amin'izany vanim-potoana zany satria ireo olon'ireo tsy nino ny marina fa nankasitraka ny tsy marina. Zany ny zavatra lehibe zany ny tena marina dia fa hoe afaka mivatana amintsika velona amin'izao fotoana izao milohan'ny fihavian'ny tompo hoe mitandrema tsara fa zany ny zavatra hitranga eto amin'izao tontolo izao rehefa ho avy ny tompo. Fa eo moa ilay teny nambaran'i Jesosy tamin'izany teo le hoe jamba mitarika jamba any akady no hiafarany. Izy moa le hoe mpitarika jamba ohatran'ny pasteur zany na mopera zany na tsy fantatra zay mety anarany na hoentiny mpitondra fivavahana amin'izao fotoana izao fa reny to dia afambarana tena hoe jamba mitarika jamba dia tsy maintsy any akady daholo mipitarika sy ny tarihana. Noho izany mitandrema tsara koa tsika. Izany ny ilaina foana mba mamaky io tenin'Andriamanitra soratra masina. Mangataka mihitsy ny don de discernement d'esprit mba ahafahanao mamantatra ny fanahy fanahinana moa zany satria fanahy ao anatin'ny olona. Ka raha ohatra olona misy fanamamitaka ny mitoro ny tenina mampianatra ny tenin'Andriamanitra aminao dia tratra koa ianao zay jamba mitarika jamba any akady daholo ny hafarany. Noho izany mila mitandrina itsika na dia amin'izao vanim-potoana mbola mahita an-tany antsika izao mbola tsy tena miditra tsihitra ny antikristy. Ny zavatra ambara ihany koa eto zany mikasiky ny antikristy ity dia zao hoe iza moa izy ity avy aiza izy ity nipoitra. Raha ny tenin'Andriamanitra nijerena zany dia zao no azo ambara hoe avy ao amin'ny foko 12 ny zanak'Israely no hipoitra izy ity.
raha ny tena marina zany dia zao amin'ny Genesis toko fa 7:7 ao a andin'ny 4:12 ohatrany 7:7 ao a dia misy ny tsodrano izay nataony Jakoba ho an'ny zanany 12 lahy dia misy eo foko anankiray antsoina hoe Dana nateraky Jakoba io Dana io ary rehefa jerena zany vakina ny tenin'Andriamanitra dia avy eo possible mihitsy hoe avy eo amin'ny fokony Dana ray amin'ny foko 12 ny zanak'Israely nivoaka ity antikristy ity. Ny antony mantsy ao anatin'io Genesis toko fa 7:7 dia manambara hoe Dana ozy hitsara ny olony tahaka ny anankiray amin'ny fireneny Israely. Io zany le Genesis toko fa 7:7 andin'ny 4:12 sy ny 7:12. Dana omena rana eo amoron-dalana ho bibilava misy tandroka ao an-dalana zay manaikitra ny kitrokely ny soavaly ka potraka miatsilany izy izay mitaingina azy. Izay le fanazavany tenen'Andriamanitra ary io andiny tsoratra masina zany no afana manambara hoe possible avy ato amin'ny fokony Dana nivoaka ty antikristy ty jiosy zany. Ny zao mantsy ny mahatonga iteny an'izany sady betsaka amin'ny mpandinika tsoratra masina samy resy lahatra ny amin'izany. Eo aloha zany ny tenin'Andriamanitra ohatra zao afaka teny ara-panjakary tsika ao amin'ny apokalypsy toko fa 7 andin'ny 4 hatramin'ny 9 re miresaka n'le 144 000 4,400 sy ray hetsy zay nangalana 2,000 sy ray alina 12 000 isaky ny foko 12 dia zay mameny le 144 000 fa tsy hita ao le fokony Dana. Raha mamaky ianao zany ny apokalypsy toko fa 7 andin'ny 4 andin'ny 9 tsy hitanao ty hoe fokony Dana ity nefa zanaky Jakoba Dana naterany fa Manase no hitanao ao. Manase zanaky Josefa tany Egypte. Manase misolo ny toerany dia io zany mametraka mantony fa maninona ary fa maninona tsy atao anatin'le 144 000 le fokony Dana misy dikan'izany. Raha zany no afahana aminazy hoe possible mihitsy hoe avy amin'ity fokony Dana ity no ivoahan'ilay antikrist zany io jiosy zany izy io satria Kristy dia jiosy ny antikrist voaka avy ao amin'ny fokony Dana zay jiosy ihany koa kanefa dia manohitra ny Kristy izy. Ny zavatra mitranga zany dia zao hoe sarotra ny inona hoe jiosy anaiky olona hafa firenena ka ilaza hoe io ny Mesia satria betsaka zany misy betsaka ny olona miteny hoe anglisy io amerikana io tsy fantatra afrikana io na hoe ty antikristy fa tsy hoe keny jiosy mihitsy ka olona hafa firenena no ilazany hoe zany Mesia fa tsy maintsy jiosy aloha zay satria any aminatin'ny fahorimby io dia anao fifanekena izy ka ny jiosy tsy anao fifanekena mihitsy amin'ny olona tsy jiosy amin'izany fotoana zany dia zay no naresy lahatra azy hoe ity satria jiosy le antikrist dia nanao fifanekena tamin'io izy ny amin'ny zavatra hitranga amin'izany fotoana zany. Ny fahefan'ny antikristy hoe resantsika kely ny dragona izay izy moa fa Satana ihany dia manome hery sy fahefana ny bibidia. Hitanao avy amin'ny Satana le hery sy fahefana nampidirina ao amin'ny antikrist na ny bibidia. Raha mbola teto an-tany Jesosy dia efa nilaza tamin'ny Satana hoe Satana zany ny teny tamin'ny Jesosy tamin'izy ny fady anina 70 andro. Le teniny le hoe omeko anao izao fanjakany zao tontolo zao zao fanjakany eto amin'izao tontolo zao ity sy
ny voninahany ra iankohoka eto anatrehako ianao fa nolavin'i Jesosy le izy tsy voafitaky Satana Jesosy tamin'izay fotoan'izay satria tsy nanaiky izy iankohoka teo anoloany Satana fa ny bibidia rehefa tonga eto amin'izao toa dia anaiky satria efa tafiditra ao anatiny moa zany ilay fahefana ilay hery izay nomeny Satana azy na ny drakona dia efa tafiditra ao anatiny ka anaiky izy rehefa ndray ny fahefana hitondrany izao tontolo izao. Zay hozy ilay ten'Andriamanitra ny amin'ny Tesalonianina faharoa zay le hoe tsaroko eto le hoe ny fiavian'le iny ny fiavin'le iny dia araka ny famantarana sy fahagagana mandainga rehetra. Tanao amin'izany le efa voalaza mielodaona ny zavatra hitranga eto amin'izao tontolo izao. Ny Daniel toko 9 andiny 720. Daniel toko 9 andiny 720 dia manambara arobe ny heriny nefa tsy amin'ny herin'ny tenany ary mahagaga ny fanambarana ataony ary ambininy izy ka aefa ary animba ny mahery sy ny olomasina. Jiosy zay hoe olomasina eto satria ny fiangonana efa tsy etsony amin'izany fotoana izany. Ao amin'ny Apokalipsia toko 17 andiny 5 sy ny 7 dia manambara izao miteny izao nomena lela miteny zavatra miompampana sy fitenenany ratsy ny bibidia nomena dia nomena fahefana hiasa 12 volana. Io le hoe telo taona sy tapany eo navela hiady amin'ny olona masina ny jiosy zany nomena fahefana amin'ny fokom-pirenena sy samy hafa fiteny ary ny firena rehetra eto ambonin'ny tany izy. Zany hoe raha ny tena maro ny zavatra rehetra dia avy amin'Andriamanitra ihany hoe nomen'Andriamanitra n'izany zavatra rehetra zany Satana hoe ataovy zany ary zay hoe ina moa ny dikan'izany kapoka ho an'izao tontolo izao tsy nino ny filazantsara zay notoriana tao anatin'ny 2000 taona ny dikan'izany. Zay le hoe fahatezeran'Andriamanitra ny fahorimbe ary ty le antikrista na ty bibidia tena fitaovana nalefan'Andriamanitra mihitsy hita zao fa ohatrany miala Andriamanitra midiranao ry Satana dia niditra Satana. Dia zao zavatra hoe hitantsika izany ny zavatra nomen'Andriamanitra azy ho ataony kapoka ho an'izao tontolo izao izany rehetra rehetra izany. Dia eto zany ny fanontaniana mipetraka eto dia hoe avy aiza no hipoitra ny antikrista. Ao anatin'ny soratra masinao dia miresaka ampira anankefatra izy. Ampira ny anankiray voalohany dia ny ampira babiloniana, ny faharoa dia ny ampira mediana sy ny persiana, ny ampira fahatelo dia ny ampira grika ary ny ampira fahaefatra dia ny ampira romanina. Tsika zao dia amin'ity ampira farany ity ty fahaefatra ity ao anatin'ny antsoina hoe ampira romanina zao tsika. Zany hoe fa aorianany ity fa tsy zay no izy ny amin'ny fitondrana ity zao tontolo zao ity zavatra misy eto amin'izao tontolo zao. Zao ny voalaza ny Daniel toko 7 andiny 720. Daniel toko 7 andiny 720. Ilay fahaefatra amin'ny biby satria miresaka karazana biby izy zany eto. Ilay ampira rehetrarehetra dia miseho amin'ny endrika biby daholo daholo ilay fahitana na pahitan'Andriamanitra any Daniel tamin'ny fotoan'andro. Dia zay le hoe ilay fahaefatra amin'ny biby dia fanjakana fahaefatra ety ambonin'ny tany zay ho hafa noho ny fanjakana rehetra sady andrava ny tany rehetra ary anosihosy sy anorotoro azy. Ilay biby fahaefatra zay, ilay ampira fahaefatra zay, ny ampira romanina zany. Anatanteraka an'izay eto amin'ny tany ity.
Ny fitondrana romanna no nanombo an' jesosy teo amin'ny azo fijaliana ary nandroaka ny jiosy niala tamin'ny taniny ho any amin'izao tontolo izao. Ity bibidia ity a araky ny voalaza ny apokalipsy toko fafito ambin'ny folo dia efa teo dia avy eo tsy teo ary mbola ho avy indray. Zay toy zany mba mila fanazavana koa hoe inona moa dikan'izany hoe teo a dia tsy teo a dia ino fa eo indray. Ilay ampira romanina ampira faefatra zany. Ity bibidia izay mitondra ilay vehivavy dia fiangonana. Satria rehefa lasa ny fiangonana marina misy fiangonana tsy marina eto amin'izao tontolo izao izay miaraka amin'ny bibidia. Antsoina hoe force église eto. Fa ny fanamasina efa miala miaraka tamin'ny fiangonana. Dikan'izany ity force église ity fa tsy otsony ny fanamasina fa io ny ivavahan'ny olo io. Zany hoe ilay force église zany dia zao ireo karazana antoko-pivavahana misy eto amin'izao tontolo izao a fa ivelan'ilay ilay fiangonana tena izy le antsoina hoe véritable église efa lasa ny an-danitra iny. Ny force église mijanona eto ambonin'ny tany lasa fivavahana tokana eto amin'izao tontolo izao amin'izany fotoana izany a miaraka daolidolo io na ny kristianisme na ny islamisme ninina dia isma rehetra fantatrao dia lasa fiangonana tokana eto amin'izao tontolo izao amin'izany andro izany. Isoron'Andriamanitra aloha hoe tsy tratra an'izany tsika fa zava-doza ny zavatra hitranga amin'izany fotoana izany. Ozy izy ny teny ity bibidia ity a izay mitondra ilay vehivavy ilay fiangonana zany ilay fiangonana sandoka dia manana ny doha 7 sy tandroka 10. Ina moa ny dikan'izany? Ny loha 7 a dia tendrombohitra 7 izay hipetrahan'ilay vehivavy ilay fiangonana zany. Ary raha vehivavy ilay hitanao dia namoa ny ilazana amin'izany hoe ilay hitanao a dia tanàna lehibe izay manjaka amin'ny mpanjaka ny tany. Dia fantarao tsara zany hoe ilay vehivavy ity dia fiangonana izy zany izay mipetraka eo ambony ny tendrombohitra 7. Eo no mipetraka ilay vehivavy dia fantarao fiangonana io a dia tamin'ny andron'ny apôstôly Jaona izay nanoratra ny apokalipsy ny tanàna izay manana fahefana tamin'izao tontolo izao tamin'izany andro zany dia Rome renivohitra ny Italia zany. Ka io ny renivohitry ny ilay hoe 4e empire zany izay misy amin'izao fotoana izao. Tsika hoy aho ao anatin'ilay hoe 4e empire amin'izao fotoana izao ilay empire faefatra. Ary io ny farany indrindra fa tsy misy aorianan'io intsony eto ambonin'ny tany. Satria ny bokin'i Daniel manambara an'izany. Ny empire romanina amin'ny endriny vaovao dia ny firenena manodidina ny ranomasina Méditerranée izay nitoriana ny filazantsara voalohany. Fantatsika tsara zany mer Méditerranée, ny ranomasina Méditerranée izavy a ireo firenena manodidina an'izy io ny Europa zany ny Europa. Ary fantarao tsara misy ny antsoina hoe Union européenne amin'izao fotoana izao. Le hoe ireo fanjakana ireo zany izay samy nanana ny maha izy azy teo aloha dia lasa nitambatra. Efa taona maro lasa izay dia nitambatra ohatran'ny hoe États-Unis d'Europe zany ireo nitambatra. Dia hitanao hoe ny vola euro io dia iraisany iny firenena saika manodidina ny mer Méditerranée iny. Io zany le hoe empire romanina amin'ny endriny vaovao. Efa teo io. Dia rehefa avy eo rehefa nitoriana ny filazantsara dia samy nanana ny fahaleovantenany daholo ireo rehetrarehetra eo. Fa ankehitriny dia indro ny verina izy. Zay le hoe teo dia tsy teo dia indro eo indray. Zay zany ny dikan'izay teny zay. Raha ohatra zany fitindra dia zao talanjona amin'ilay bibidia zao tontolo izao ary miantsoantso hoe iza no tahaka n'ilay bibidia ary iza no mahay miady amin'ilay bibidia.
any amin'ny apokalipsy toko atelombe folo andiny faevatra zay zany hoe zao tontolo izao zany am'izany fotoana zany de tena hoe resy lahatra azo lazany hoe zato isanjato mihitsy zay mipony leto ambonin'ny tany a ny am'ity bibidia ity izy voafitaka le olona de tena nanandratra azy nikohoka teo anatrehany tena samy nanambary hoe ny kristiana zany a manaiky hoe ity le kristy andrasatsika ny jiosy a milaza hoe ity ilay messia zay nandrasatsika tonga izy ity kanefa zany rery zany de ao fitaka daholo nefa zany rery zany fa tena mahazo laka mihitsy zany lay bibidia eto am'izao tontolo izao fa voafitaka ny olombelona rehetra ary fantatrao tsara ry havana amaraparanako an'ity fotoanandroanyity indray zany de zao a ny mpamitaka tsy avy raha tsy hamitaka jesosy nylaza hoe za ho avy mba hanana ny fiainana be deaibe noho izany de mbola am'izao vanim-potoana iainantsika zao a de efa misy ny resaka fitaka ny laingy a eto am'ty zao tontolo zao ity ary fantatrao tsara hoe manahoana moa zany hoe rehefa tratra ny mpamitaka na ny mpandaingy ianao tena simba mihitsy le fiainana satria voakasika hatra anatin'ny fona ho any mihitsy tratra ary zay ny tokony ho tandremana zany na de mbola tsy tonga aza ny tompo de efa miaro tenany am'izany hoe miambena mitandrema ianao satria ny mpamitaka ny mpandainga anana anjarany ny fare mirehatra afo hoy ny voalaza ny tenin'Andriamanitra ka de eto indray zany no amaranako ny fotoana androany a isorako anao zay mpanaraka tsy tapaka ny fandarana ho avy ny tompo fa ho avy tokoa ny tompo ndray androandry havana miomany ianao ny am'izany fiavin'ny tompo izany zay tsy fantatsika ilay fotoana lay andro a kanefa efa voalaza fa ho avy izy dia tsy maintsy ho tonga izy dia azadino ny manaraka ny ty fandarana androany ity iverina amin'ny alarobi amin'ny 4:30 ka hatramin'ny 4:50 ity fandarana androany ity fa ny tenako dia mametraka olo mahafinaritra ho antsika rehetra indray a hivavaka isika misaotra anao ry tompoandriamanitra raha nyzany an-danitra fa tanteraka soamantsara ny fotoana tamin'ity andro ity mametraka an'izay rehetra tia ny fihevinao a andriamanitro ary miambina sy mitandrina am'izany izy a amin'ny fitondratena satria ho ianao hoe izay tsy manam-pamasina dia tsy ahita ny tompo raisinao ndera sy mivoninahitra mandrakizay amen ho avy ny tompo ho avy ny tompo andra